Fahaly-miarabantsika tsy ariariavindray tonga eto amin'ny fandraisana mofonaina isika ty alakamisy maraina ity misaotra an'Andriamanitra hatrany isika izay manome zava-tsoa antsika hatrany isa-maraina ny ahafahantsika mitombo finoana aminy. Manderantsika na mofonaina an'io dia hivavaka isika. Ry Tompony Amanitra eo misaotra anao indrindra izay satria afaka miantso sy mihaona aminao an'ity maraina ity. Tehirezo ny fonay ary miantanjaka avy aminao izay ahafahanay mandeha amin'ny famarinanao aminaran'i Jesosy. Amen. Teny mofonainantsika androany dia manao hoe tandrovy ireo ora natokanao hivavahana. Ilay Salamo fa 2:1 manao hoe tahaka ny diera mianana maniry ny rano anony no anireny fanako anao Andriamanitro. Amen. Hibanjina tsy hakiato an'ireo zavatra tsy mbola hitan'ny maso ny olo-pirenena ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Rava ny fahefantany eo amin'ny sainy sy ny toetrany, ho eo amin'ny manjakariva ny fanatrihan'ilay vahiny manan-kaja avy any an-danitra. Araka ny teny fikasany manao hoe izao ho tia azy ka iseho aminy. Hiara-mandeha amin'Andriamanitra ao anatin'ny fifandraisana tsy tapaka tahaka ny Enoka izy. Faratsy Kristy fa tsy maintsy atanjahina amin'ny vavaka ny maha olombelona azy eo anaty fakapana mamely isan'andro sy ireo mpitondra fivavahana tsy mitsahatra manohitra azy. Tsy maintsy miray amin'Andriamanitra izy izay andraisany hery sy faharetana ary fahatanjahana mba ho tonga fitahiana ho an'ny vahoaka. Dia toy izany no nanehoany tamin'ny mpianany ny loharan'ny heriny. Raha tsy misy io fifandraisana isan'andro amin'Andriamanitra io dia tsy misy olombelona mety azo hery ho amin'ny fanompoana. Tombotsoan'ny tsirairay ny manolotra eo tanan'ilay ray be fitiavana any an-danitra ny tenany sy ny olana mba amin'ny fakapana rehetra mahazo azy miaraka amin'ny alahelony sy ny fahakiviany. Ary izay manao an'izany, izay manao an'Andriamanitra ho tokony dia tsy ho voafanjiky ny fahavalo. Ny Hebreo 4:4 sy ny 5:12 manao hoe fa isika izay tsy mba manana mpisorona be izay tsy mahay miara-mitondra ny faharementsika fa izay efa nalaim-pana tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika kanefa tsy nanana ota. Koa aoka isika anatina ny seza fiandrianan'ny fahasoavana amin'ny fahasahiana mba azahoantsika famindrampoa sy ahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahory. Izao ary tandrovo fantatra ireo ora nankatoavanao hivavahana sy andinihana tena, manokana fotoana isan'andro andalinana ny soratra masina sy hifandraisana amin'Andriamanitra. Dia toy izany no azahoanao hery ara-panahy sy tombonao amin'ny fahasoavana ary azahoanao sitraka amin'Andriamanitra. Izy hery no afaka mitarika ny saintsika amin'ny lala marina. Izy ihany no afaka manome antsika fanariana mendrika sy manefy ny toetrantsika ho tahaka ny endriny masina. Ary raha manantona azy amin'ny vavaka sy hafanamposika dia ho fenoan'ny tanjona ambony sy masina ny fotsika ary fanariana lalina anana fahadiova-tsaina ihany koa. Enganay ho tanteraka ao aminao tokoa izany herendray izany ka ahafahanao mitombo amin'ny fahasoavana sy maneho ihany koa ny fahasoavan'i Kristy, ny fitahiany sy ny fitiavany amin'ny manodidina anao sy ny mpiara-belona aminao rehetra. Amen. Ry Tompo Andriamanitra eo misaotra anao izay amin'izany teninao izany. Ampio izay hanome lanja indrindra ny vavaka izay ahafahanay mifandray aminao, ahafahanay ihany koa mahatsapa ny mombanay manokana dia miangava aminao izay mba hanosika anay hatrany amin'ny alalan'ny fanahinao masina mba hanananay fanandramana tsara miaraka aminao. Anaran'i Jesosy. Amen.